Fanaonga gazety tokoa mantsy androany, nasan'ireo mpitandro filaminana izany ireo lehilahy efatra izay voaroroy tamin'izay raharaha afaka na ankeriny izay. Anisan'ny voasambotrin'ny polisy moa araka ny fantatra ny atidofo ny kotrika izay asanjola izay. Nahitamboka ny fanadihadiana nataon'ny polisy pirenena momba ilay raharafaka nankeriny karana iray ny faran'ny herinandro lasa teo. Raha ny fanazavan'ny komisaira Andrianirina Alain Bruno, talen'ny polisy mpanao famotorana, dia anisan'ireo voasambotra ny atidohan'ny kotrika izany asanjola izany. Ampatsahivana izany moa fa ny alahady ihany dia votsotra ny karana izay nitazomina nankeriny. Izany dia noho ny fiaraha-miasa tamin'ny fianakaviany ilay viktima izany dia nanampy anay be dabe tokoa tamin'ny fanarahan-dia sy ny fitsokoana an'ireo olona izay nankankeriny izany. Amin'izao fotoana izao izany olona efatra no voatana ao. Ao anatin'ireo olona efatra ireo izany dia nisy ny niaran'ny konokonona nanomana an'ilay asa ratsy izay nataon'izareo tao ny nanatanteraka, tao ihany koa no nanome fitaovana. Fitaovana toy ny fiarakodia, ny moto, ny fitaovam-piadiana izay efa irahana hita ireny moa izany ilay zava-misy tao. Voatonona tao koa ny olona izay voalaza fa nanome baiko nanatanterahana ny fakanan-keriny io. Efa voasambotra daholo moa izany ireo olona ireo dia ho atolotra ny fitsarana androany izy ireo. Na izany anatsy izany mbola angataka moa izay amin'ny fitsarana, mbola nomezana anay fahazaron-dalana, mbola hanohy ny famotokana satria mbola maromaro ilay olona izay voatonona sy fantatra fa nandray anjara tamin'io fakanan-keriny io izay mbola karohana amin'izao fotoana izao. Ary ny tiana marihina koa dia hoe ireo zareo ireo izany dia tsy voionona ataony fa efa tena tambazotran-jiolahy mpanao fakanan-keriny mihitsy izany izy ireo izay tratra moa izany ny ampahany voalohany fa mbola misy ny ambony izay mbola karohana. Fa manao ahoana kosa ny saranganolona izay navanina ity raharaha ity? Manazava ny lehiben'ny polisy mpanao famotorana. Karazan'olona maro moa izy ireo izany fa ny tena fantatra izany dia olona manana ny fahaiza-manao koa izy ireo izany na eo amin'ny fitazomana fitaovam-piadiana na eo amin'ny fitaovana satria raha tsika mahafantatra fa raha olona tsotsotra tsy hanana tômôbila sy moto, fiarakodia sy moto izay avolenta ohatran'ireo nampiasain'izareo ireo eo ihany koa ny famezivezena, ny traikefa maro isan-karazany koa na eo amin'ny lafiny fifandraisana ary dia tenenina aminareo fa ananandreo koa izany fantatra andreo daholo ny zavatra tokony atao sy ny tsy tokony atao raha amin'ny lafiny fifandraisana. Dikan'izany hoe amin'ny fifandraisandreo amin'ilay olona izay takiny vola izany dia efa manana puce telefona maromaro mihitsy izy ireo ampiasaina ny anankiray dia tonga depute anariana dia miova anankiray indray depute anariana ary tsy miresaka lava mihitsy ireo izany satria araka ny eritrerindreo izany dia hoe raha miresaka lava amina puce anankiray dia mety ho localise ny toerana misy azy dia efa izany izany efa traikefa fananan'izareo daholo. Andrasan'izany ny fanohizana ny fanadihadiana entina anenjehana ireo olona hafa izay mbola karohana voalaza fa voaroroy amin'ity raharaha ity.